Tonga soa daholo zanak'Gasikara, mbola ao ve nareo? Ho an'ny lehilahy ilay hoe manopa be ilay zalahy io rehefa ohatran'izay, amin'ny ankapobeny nisy fotoana nanoronareo foana hoe indreo mba mila somary teny dikany rehefa ao anatin'ny ady saritaka ao. Azafady e! Mahadangitra lehilahy ilay teny degany ataondry, ary ilay ohatran'ny mankafy kely, ohatra hoe rehefa ohatra hoe manodina kely ilay ry dia efa ankafizin-dry, manao teny degany ndry dia tonga dia iny anisan'ny tonga dia mahadangitra ny lehilahy iny. Ohatra hoe manafosafo ny nonon-dry indray izao ilay lehilahy dia somary miteny, manao teny degany ndry sady mankafy. Masondry ihany koa jereo tsara ilay lehilahy dia somary manao mijery mikaoty izany, miangola, manao fijery miangola, dia ampiasao ilay position ilay somary miolakolana ohatran'izao dia ho hitan-dry tsara fa tsara ilay izy avy eo. Eto amin'ilay manopa izany, matetika izay mihitsy ny lehilahy rehefa ilay ho avy ny rany an'ny lehilahy, ka isika rehefa ho avy ilay orgasme-ntsika dia maninona ny vatantsika lasa ohatran'ny ratsy tarehy be isika, sasany mitrangatra izany, ny sasany mivilana ohatr'izao, ny sasany miakatra ny masony, ny sasany indray ohatran'ny te hamono izany, ny sasany, ka iny paozintsika daholo, tsy misy olana izany na somary ohatran'ny lasa ratsy tarehy be ary isika, efa natoraly amintsika, tsisy tokony mahamenatra na mampatahotra antsika izany. Amin'ny ankapobeny izany ny lehilahy raha hoe sendra manompa ohatr'izay aza mieritreritra ndry hoe ah tena ilay tsy vanona ity hopaitena, tsy izay ilay izy fa efa fomban-dehilahy ilay manompa ohatr'izay. Ka indry mba ampiova ilay teny degany tsaratsara tarehy ilay mahafinaritra anareo iny foana rehefa ilay mikitika ndry ilay lehilahy, na mampiditra na manodina na mifanoroka na mikitika, izay vatana rehetrarehetra tian-dry eo na ny tongotra, izay rehetrarehetra iny dia jereo tsara fa rehefa mandritra an'izay, rehefa ilay mankafy izay kitihan'ny ramose izay ndry dia ho hitan-dry tsara fa mankafy tsara ndry. Ao ve? Izay. Izay dia mazotoa. Ampio foana ilay fihetsika ilay môlamôla, jejojejo, dia ampiana akanjo ilay tsara tarehy, ilay sexy ireny dia mety tsara avy eo fiarahanareo anankiroa. Ba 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 ba. Izay ve? Mazotoa.